Miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro indray ary amin'ity anio ity andorana anao ny mety ho toetry ny andro sy ny tombatombany izay toetry ny andro izay ao anatin'ny telo andro manaraka. Mahakasika an'izay indrindra dia miaina ao anatin'ny volon'andro ririnina isika izany aloha raha ho an'ny atao hoe any amin'ny alakamisy mankany amin'ny zoma any mangatsiatsiaka ny rivotra satria dia ny rivotra avy aty atsimo atsinanana aloha no tena hibahan-toerana ary mety arahana erika izany indraindray raha ny vao maraina ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany, ilana sanany afovoan-tany manontolo iny. Ny aty amin'ny ilana andrefana kosa dia mibahan-toerana aloha ny masoandro mibaliaka ao anatin'ny telo andro manaraka. Any amin'ny fahatelon'ny andro any, izany hoe ny sabotsy any ho any tsika no miandrandra fiakaran'ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra maro manerana Nosy vokatry ny fandalovan'ny rindrin-drahona Ato atsimon'ny Nosy any amin'izay sabotsy izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny mety toetry ny andro ary ho an'ny rahampitso maraina izao dia mbola mitoetra hatrany ny rahona amin'ny ankapobeny aty amin'ny ilany atsinanana afovoan-tany. Mety arahana kely izany ny vao maraina. Ny orana malefaka aloha dia aty amin'ny Sava sy Ambatosoa sy Analanjirofo no tena tazana. Misy orana mahalana ihany koa aty amin'ny atsinanana sy ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany sy atsimo atsinanana iny. Aty andrefana kosa mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny orana raha ho an'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Misy orana mahalana hatrany aty amin'ny morontsiraky ny Atsinanana sy ny Vatovavy ary Fitovinany, mandrahondrahona ny atsinanan'ny afovoan-tany, mety harahan'erika aty amin'ny Alaotra Mangoro sy ny atsinanan'i Analamanga. Ny ankoatra izay kosa dia mbola ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana kosa indray ho an'ny rahampitso dia Manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny mafana indrindra. Mangatsiatsiaka izany ny tontolon'ny andro. Motsiraka atsinanana kosa dia 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Aty amin'ny andrefana dia mihoatra ny 33 degré celsius. Mafana indrindra kosa raha manerana ny nosy dia 36 degré celsius. Antsohihy no ahitantsika izay. Tohiantsika hatrany ny toetry ny andro. Ho an'ny zoma kosa indray dia Efa misava kely ny atao hoe tsiokan'ny ala izay fa na izany ary dia mbola misy hatrany ny orana aty amin'ny faritra Sava sy Ambatosoa sy Analanjirofo, morontsiraky ny Atsinanana mankany amin'ny Vatovavy sy Fitovinany iny. Mandrandrahona ny asan'ny afovoan-tany, ho maina kosa ny aty amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny zoma manodidina ny 24 eo eo, izany hoe nisy fiakarany kely ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka Atsinanana 27 ka hatramin'ny 28 degré celsius, morontsiraka Andrefana kosa 33 ka hatramin'ny 35 degré celsius. Mafana indrindra moa dia tsy miova fa faritra Sofia hatrany 36 degré celsius any Antsohihy any. Amaranantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny sabotsy kosa indray dia efa manomboka somary hita taratra ny zavon-tany aty amin'ny afovoan-tany manontolo iny vao maraina izay ny marika fa hivadika kely izany ny andro manomboka ny sabotsy mankany amin'ny alahady any mafanafana amin'ny ankapobeny. Dia morontsiraka aty atsinanana kosa, aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo ary Sava no misy orana, ny ankoatr'izay dia ho maina. Ny maripana vao vinavina raha ho an'ny sabotsy dia 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius no mafana indrindra ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 30, morontsiraka andrefana 32 ka hatramin'ny 34, tafakatra ny 37 kosa mafana indrindra dia mbola any Antsohihy hatrany. Mankasitraka anao hanaraka izay hatramin'ny farany ary aho dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.